Ivadika ho an'ny vin'ny vaovao amin'ny fanatanjahantena ny vin'ny mpiasam-panjakana isika araka ny fantatra dia ho tanterahana ny alarobia fahavalo amby roapolo ny volana febroary izao ny fifidianana izay ho filoha vaovao hitantana ny mpanao fanatanjahantena ny vin'ny mpiasam-panjakana. Isan'ny kandida amin'izany Andrenoto John Love izay nametraka ny totantaratasy filatsahakofidiny ary nitondra fanazavana ihany koa ny amin'izay antony nilatsahany izay. Rehefa nifandrirahirana nandritra ny volana maro dia fantatra izao fa ho tanterahana ny alarobia fahavalo amby roapolo febroary izao etsy amin'ny ANSAP filoha ny fifidianana izay filoha hitantana ny fikambana ny mpanao fanatanjahantena eo anivon'ny mpiasam-panjakana. Isan'ny kandida amin'izany fifidianana izany Andrenoto John Love izay nametraka ny filatsahakofidiny teo anivon'ny komity mpikarakara ny fifidianana na ny CSF. Ia le izy zany raha minisipaoryny mpiasam-panjakana efa anatin'ny roa ambin'ny folo taona miaraka anatin'ny sport io zany. Zany hoe vinetra mpiasam-panjakana zany dia efa niaraka anatin'ny sport ny azonio anarany taloha zany. Ny fahitako ny zavatra tsara nisy tao sy le zavatra nolesoka nisy tao no afahako nanapa-kevitra hoe mba hitondra ny anjara boriika zany amin'ny fanatsarana ny sport ny mpiasam-panjakana zany. Marina tokoa eto anatin'le CSF zany fa zany hoe ny mission CSF mission nankina taminatao hoe tsapa keny fa vita le izy satria tao amin'ny le temps intelliara iy zany misanyhoe mission nataoko farany ana diny fatsapahako hoe vita le missionko zay de mission nata anatin'le CSF ary efa nysoloany misynoty manolo ny représentant anyko satria misery fahasalamana nanametraka anay dia minoty hafa koa zany namanendry olona isolotoerana anazy zany de après zay zany zao dia afaka nyretsaka malalaka za hoentiko anatsarana le sport mpiasam-panjakana. Ny fahitako le zavatra maromaro niainana zany tanatin'izay fotoana maromaro nanarahako le compétition nationale zay no ahitako hoe natsapahako hoe mipedabe ny zavatra tokony arenina ary ty tsy de ina ty tsy sarotra zay zavatra zay raha irahna ambesiny maro. Raha tsika mafantatra io misy misy politika zany politika ny sport tsy tonga zavatra hoe mifanatsarana netiko atao hoetiko zany ny ina moa ty tsy miala amin'le ligne directive zay vaso mikasika nresaka sport anatin'ny PND na ny PG no zavatra ataoko anatin' izy fa tsy no zavatra ao. Nampanantena ny mpiasam-panjakana tsy akanavaka ary aka izany John Love fa hitondra fanovana goavana eo anivon'ity fikambanana ity satria ny tanjona ho izy dia nisiny ny firaisankina sy fifankatiavana eo amin'ny samy mpiasam-panjakana.